Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 23 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 24 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsinanana izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanoram-baratra ny alina na ny vao maraina be. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora ary hiodina avy avaratra manomboka ny hariva ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hisy tafiotra indraindray any anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanoram-baratra ny alina sy ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratr'i Manakara ny takariva. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hisy tafiotra indraindray any anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny tolakandro, ahery ny ranomasina, haavon'ny onja roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hanoram-baratra ny manakaiky ny morontsirak'i Melaka ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any atsimon'i Morondava ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray any anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hanoram-baratra amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra any anaty oram-baratra sy ireo toerana manodidina azy. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. An'onjabe na hahery ny ranomasina ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanoram-baratra amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, hisy tafiotra any anaty oram-baratra sy ireo toerana manodidina azy. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. An'onjabe na hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja.